Gasy Rakoto. Izao fotoana izao, fotoanan'ny tantara mitohy eto amin'ny Viva. Tia tia! Sao valiako ty anio! Fa inona ary no tena zava-niseho e? Inona ny zava-miseho ka nampiferinaina an-dRiko? Ah, iza koa lesy no hanenda karazana raha tsy elako? Vandravandra te hitoraka tain'omby lena. Hum, angaha dia nahay vava be koa ilay olona ka an? Vadiko io ka tsy maintsy karakaraiko na ho alefiko aty am-batan'oroko aza. Tohizo foana dokotera a! Voaray lehibe a! Matokia ny fahaizako ianao. Viva. 98.8 FM. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Fonjanabaratra. Tantara nosoratan'i Ony Mihajanirina. Mpilalao mitantara. Louise Ravelosoa. Niravo. Ny Volatiana Rajoelisoa. Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Fonjanabaratra. Dia zay sy zay ho'a ry papa nankanesako taty am-piasana anao tampoka. Hainao ihany fa tovolahy ny tena, tsy maintsy manao izay mety any amin'izay aleha rehetra any e. Za ange leroa efa tanora talohanareo e. Ny atahorako mantsy sao hivarilavo any lako. Ny namana moa hain'lah ihany fa rehefa mibotsina ny paosin'lah dia akaman'lah fa rehefa misy amin'izay fahavoazana izay Nga moa tsy mihezany fotsiny? Fantatro tsara izany ry papa a! Ianao koa ve moa hanafenana ny zava-misy e? Eh, ka tantarao ary hoe inona izany madodona an'lah mafy izany ka angatahan'lah an'izany vola be izany aty amiko? Tsy izany ry papa fa misy tovovavy izay any dia. Dia maninona e? Any Antananarivo any no misy azy a! Dia mikasa ny hihaona aminy aho. Amin'ity faran'ny herinandro ity no eritreretako hanaovana an'izay e! Dia izay no ilako an'ilay vola any aminao Rapoinsy. Viva! Hum! Hay ve leroa ka zany e! Tsy noeritreretiko hoe zany mihitsy ity programme an'lah ty ka! Hein! Ka tsy manana omena an'lah raha amin'izao aloha ry Serge a! Tampoka be fa aleo amin'ny lahady angamba na hoe amin'ny lahady hery no mankany e! Tsy izany mantsy fa misy règlement de compte nifanaovako tamin'olona izay koa mahakasika ny orinasa dia tsy maintsy mandamina an'izay aho vao afaka mamoaka vola hafa ho an'lah indray. Eiss! Merci papa a! Tsy olana izany fa aza atao tara be a! Mba te hanao surprise amin'ikala ny tenanay e! Nareo indray ve moa natoro an'izany fomba fiady izany e? Fa ahoana alo ty e? Hoe ahoana? Fa mba tovovavy ohatran'ny ahoana anefa izany mahaserintseriny an'lah an'izany e? Any izy any ry papa. Mbola ho entiko aty izy raha manaiky. Na dia andro vitsy monja aza. Sady mbola ho jerena koa raha hifankahazo amin'i mama indray na ahoana e? Humm! Leom-boanarana angaha sa? Hainao ihany mamako. Hitako ery izao ny hafalian'i Rova raha vatany vao tapohako eto am-bavahady izy. Raha izay taona iray mahery tsy nihaonana izay angamba. Rariny kosa izy raha anaovako surprise kely tsy dia mahasosotra. Hum. Aiza ho aiza eto moa ilay tranon'i Rova e? Aleo apetraka etsy amin'ny sisiny etsy ny fiara ka. Zay. Ary aleo midina malaky fa maika hahita an'ikala ratsy iny aho. Ka na izaho koa aza izany ohatran'ny tsindridaona be ny any. Ah! Ka tsy teto ve ilay tranony e? Nefa ange tamboho gasy no teto taloha e! Dia jereo ity izy fa lasa moderina be. Hum! Tena nisy fiovana be mihitsy ilay toerana an! Aleo rangahy dodomina dia ho hita eo a! Ody ô! Ody e! Aiza koa ary izay olona ato? Hum! Iny kosa iny ka! Viva 98.8. Manahoana tompoko ô? Manahoana anaka? Ahoana ny anao izay ry tovolahy? Saika mba hitady amin'i Mademoiselle Rova azafady. Hay Rova! Tsy ato izy izao ko iza moa izany ianao? Serge, namany aho. Hay, faly mahafantatra anao anaka. Hay ianao ilay Serge? Ie, tsy mipetraka eto intsony angaha Rova ka? Aa, mipetraka ato izy fa tsy ato izy amin'izao fotoana izao. Lasa namangy fasana any ambanivohitr'i Bongolava any izy. Azoko fantarina ve ny antony itadiavanao azy sa. Namangy fasana? Aleo fa antsoiko amin'ny finday ihany ary izy e. Nisy fotoana efa niresadresahany tamiko ihany ny momba anao. Hay e! Mandrosoa aloha aty an-trano e! Varian-dresaka aty tsika dia adinoko mba ny nampandroso anao. Ao, mipetrapetraha. Misaotra indrindra tompoko ô. Andraso vetivety eo aho fa haka ranom-boankazo ho anao a. Aza dia misahirana re ry. Ranivo e Jonah e, nenitoan-dRova a. Hay e. Ity, io ny ranom-boankazo anaka dia Aza mihafihafy fa ataovy toy ny any aminao ihany e! Misaotra Ramatoa Ranivo a! Mahafinaritra ery aty aminareo a! Mangingina, milamindamina ery. Izany ve anaka? Sady nivoatra be ny tanàna. Tsy ohatran'izao mihitsy anie nahitako azy ity farany e! Hay efa hitanao izany ilay trano ntaolo teto taloha? Ie, fa tsy niditra tato aho fa tazako avy aty ivelany fotsiny. Asa tamin'ny taona firy izay raha tsy diso aho. Raha ny marina anaka, Tsy toy izao hitanao izao ny endriky ny trano teto taloha fa nisotasotain'ny tsy mahatahototo dia hitanao iny ny niafarany e! Niezaka tsikelikely teto aho mba hamerina azy tamin'ny endriny taloha dia izy io vita soamatsara io ihany. Somary natao maoderina kokoa tsy e! Izany ve? Dia arahabaina izany nahavita soa ny trano e! Fa hono hoa Ramatoa Ranivo a! Eny anaka. Dia rahoviana izany Rova no miverina eto Antananarivo ka? Viva! Rahampitso tolakandro any ho any angamba an! Tsy andrinao angaha? Tsy izany manko fa mandalo ihany aho no eto. Tsy maintsy hanainga raha alina ho any Toamasina e! Mbola hamonjy asa any koa aho rahampitso. Hay, avo lavitra! Humm, mety tsy ho tafahoana nareo raha izany an! Aleo fa hiantso azy aho rehefa avy eo e! Sady hangata-dalana koa fa handeha hanararaotra hitety ireo fianakaviana aty. Hainao ihany fa araraotina ny fotoana tahaka an'izao Ramatoa Ranivo a! Marina ny anao. Eh! Mampalahelo ahy ianao anaka. Tsy mba hijanona hisakafo atoandro akory ve? Nefa dia tena efa eo am-pikarakarana mihitsy anie aho e! Aa! Aza misahirana ianao fa aleo zokiny manaraka nenitoa a! Misaotra tamin'ny fandraisana sy ireto zava-pisotro narosonao ireto e! Aa! Tsy misy tokony hisaoranao anaka a! Ataoko tsara laza aminy ny fahatongavanao teto. Mandra-pihaona ianao dia mampamangy any amin'ny rova any dia mamerina ny fisaorana e! Misy fiara miditra ao am-bavahady ao izany Ranary a! Ndehana hoe tsy ry o! Eh! Ianao koa ramatoa ty a! Ka tsy serza ve ny olona hiditra ao fa ho iza indray a? Le rangahy ty koa de tena kamo lahy mihitsy! Efa am dimy latsaka fefa maraina izao de mbola milonjehatra ao anaty lamba ao ihany le ranary ty! Hum! Ary aleo hijerevako azy rehefa tsy hitsangana ianao fa tsy Oay tena i Serge tokoa io! Aleo ho tsenaina ao ambany rihana fa tena reraka be ery anie izany fahitako azy izany e! Ha! Tonga soa ny zanako! Manao ahoana mama? Lalana izany ry mama a! Reto aloha raiso e! Aiza? Eny ny voan-dalana. Reto anaty harona mizaitra reto dia ry amin'ny harona iray ry. Ry ny vorontsiloza tany amin'i dadatoa Rafela e! Reto ve ho lany ry Serge a! Ireo no nampitondraiko. Ary apetraho aloha iny kitapo an-tananao iny fa henonao ve tsy efa reraka e! Ah! Tena lana ka ry mama a! Nefa tsy maintsy mamonjy ny asa androany. Ianao koa ange dia tsy mba niteny tamiko e! Zay ilay mahavoa anao sy Ranary ity. Raha fantatro mialoha hoe ho any Antananarivo ianao dia nasaiko niaraka nanampy anao tany raha eto sôfera. Aa, efa tonga ary mama a! Raha azonao atao dia omany ny akanjoko entiko miasa e! Andeha hisaka kely amin'ny rano mamay aloha. Izany izao no hitako fa hanafaka an'izany havizanako izany. Dia manahoana hono izany vinanto vaviko an'izany e! Tsara tarehy angamba izany matoa mampivezivezy an-janako lataka an'izao mihitsy an! Letty e! Hay mbola notantarain'i Dada taminao ihany koa izany zavatra izany e! Vadiko anie Ranary ry Serge e! Sady zanako koa ianao ka inona moa no tokony hanafenanao an'izany amiko ka? Aa, mbola tsy te hiresaka an'izany aho izao ry mama a! Aleo aloha hiakatra hiarahaba an'i Papa fa tsy. Dia izay notantaraiko an-dry izay re tsy ny teto a! Nampalahelo ahy indray ilay zanak'olona niala teto. Humm! Efa niantso ahy ihany izy ry nenitoa a! Efa niresahany tamiko daholo. Sady tsotsotra kely ery ilay Serge an! Izany ve? Eny retsy e! Mahay manaja olona sady mahalala fomba ny fahitako azy. Nefa toa karazan'ireny zanak'olona manan-katao ireny raha ny paoziny an! Nenitoa ty koa mba be filaza a! Tena marina izany lazaiko izany Rova a! Ankavitsiana ange amin'izao no ahitana hoe tovolahy amin'ny taonany tahaka ireny ka mba mahalala fomba izany e! Raha tsy hoe angaha. Raha tsy hoe ahoana ry nenitoa? Raha tsy hoe angaha toetra amboarina ka tsy mifaka. Ase e! Izany eo ihany ry nenitoa fa izao a! Rehefa nifampiresaka izahay a! Dia hay nikasa haka hanao vacances kely ihany hono tena anton-diany teto. Nefa moa izay tsy tratrany teto dia iny mba mikasa ny hiverina iny izy. Hay ve retsy e! Ie! Izany hoe tsy maintsy mbola hiera hiresaka mivantana amin'i Nenitoa eto ihany izy amin'ny fiverenany fa mba arosoko mialoha aminao ihany ilay resaka ka. Za ve moa Rova dia handrara anao amin'izany fa dia ny anatra amin'ny maha rahavavin-dreninao ahy no itenenako a! Mahaiza mitondra tena sao sanatria ho voafitaka tahaka ny sehin'ny reninao ianao dia hampalahelo a! Aza matahotra ry Nenitoa a! Misaotra! Eh! Mba tojo ny tiany ihany ry ilay rova keliko. Sady raha ny fahitako ilay tovolahy aloha dia mba olona azo itokisana sy tena tia azy e! Olana kely fotsiny dia tia izy any Toamasina koa. Tsy mba afaka mihaona raha tsy indraindray ihany. Hum! Raha teto izao Seheno no nahita an'izao dia hitako mihitsy ny hafaliana. Eh! Mandria am-piadanana Razandry a! Mampahatsiaro ahy an'i Seheno koa ny mahita an'i Rova amin'izao taonany izao. Dia tena izy navela mihitsy. I Rova somary zarazara hoditra fotsiny naha samihafa azy. Nanahaka ny lokon-drainy koa angamba i Rova. Fa mahatsindry ihany aloha ilay Rapatrick e! Dia tsy nihevitra izay hitady an-janany mihitsy na dia efa 23 taona aty aoriana aza. Eny e! Matetika koa moa ny reny niteraka ihany no tena matimaty amin'ny naterany izany fa raha izay lehilahy dia ee! Misy mahasahy mandà ny sombin'ny ainy mihitsy. Oay! Ty za koa dia variana be teto nefa ty zaitran'olona kay ilain'i Rahariva. Hum! Aleo fitahina haingana ka. Ary tena lasa niova be ny tanàna taty a! Izany e! Za anefa tsy mahatsikaritra an'izany loatra ko. Hum! Mety le ianao efa mipetraka aty dia izany ny antony tsy ahitanao ny fiovanako. Za zao a! Tamin'ny classe de terminale ny taty farany. Nanao voyage d'étude tamin'izay fa tsy afa-po akory ako. Fa naninona no tsy afa-po hono e? Ka izany niteneniko anao izany hoe voyage d'étude ho any nankanesako taty ko. Telo andro fotsiny nijanonanay taty tamin'izany. Sady ny loza dia avy foana ny orana dia tsy afaka nijery tanàna firy. Humm. Aza matahotra fa ataoko afa-po tsara vao miala aty ny malalako e. Izany e. Efa nomaniko tsara daholo anie ny zavatra rehetra aty e. Humm. Eo koa dia be filaza eo ity Serge ity e! Tsy mino an'izany nga Rova ka! Ho hitan-dry eo anie e! Ny mpanjakavavin'ny foko tsy ataoko miafiafy izany mihitsy. Teneno daholo izay tianao fa ataontsika. Etsy aloha orohako izany malalako izany e! Tandremo ary a! Sao dia mampiresaka fotsiny eo. Ndry kosa e! Efa ela ange Rova no nanofinofisako an'izao fandehananao aty izao e! Fa efa aty aloha ny trano e! Efa tonga tsika. Aiza? Oay! Ty vavahady tsara tarehy be ty ve? Ie! Ato no misy azy sy le isantsika rahatrizay akia chérie a! An! Ok aloha! Mijanona aloha Serge a! Fa ahoana e? Inona ity mampiahotra anao ity ka? Inona no mampatahotra an-dry? Tsy hoe matahotra fa hum! Tsy nampoiziko hoe Mpanakarena be toy izao nareo? Ny olona ao ve ry Serge tsy hasiaka be? Ah, fa inona ity mahazo an-dry tampoka teo e? Tsisy an'izany ny rova a! Ao, etsy ovako ny varavaran'ny fiara dia ndao tsika ho any an-trano. Humm! Tena menatra ry Serge ka! Humm! Tsy mbola niditra na nandingana indray mandeha tamina trano tahaka izao ny tongotro. Mba marina e! Dia hiditra ianao androany e! Andao ny malalako fa aza misalasala ohatran'io moa e! Ato an-tranontsika anie ndry izao e! Ie e! Dia tonga soa aty aminay izany retsy a! Mahafinaritra be aty aminareo a! Ie! Izay tonga eto aloha dia miteny an'izany daholo e! Sady milaza ho tamana avokoa. Ka tanàna mahafinaritra sy raitra tahaka izao koa ve moa tsy hahatamana ry Maman Saitra? 98.8. Tena nahavita nareo mivady nahatsangana an'izao rehetra rehetra izao a! Tsy izao hitanao izao ihany fa mbola anay mivady ihany koa ilay orinasa iasan'i Ranary rain'i Serge e! Tsy hoe miseho tafita ary Rova moa? Rova moa ilay anarana teo? Ie. Izay teneniko andriko izay Rova a! Tsy hoe miseho ho tafita hoa amin'ny fiainana. Fa izao rehetra hitanao izao dia noho ny herim-po sy fiezahanay mivady avokoa. Indrindra indrindra tsika vehivavy. Isika no tompon'ny lakile amin'ny tokantrano. Izany e! Toy izany ihany koa no efa nolazaina sy notezain'i Nenitoa ahy. Ahay! Fa hono hoa, ianao io moa izany tsy mipetraka amin'ny ray aman-dreninao sa? Mety mbola tsy notantarain'i Serge taminao angamba. Efa nodimandry ny mamako moa indray kosa tsy mbola hitan'izay masoko akory. Dia tsy mihevitra ny hitady an-dRaindry ve ndry ry Rova? Eny e! Maniry ny hahita azy ihany aho saingy tsy mihevitra ny hitady azy kosa. Fa nahoana retsy? Avelako hisy no tonga saina hitady ary Madame Liliane. Matoa izay mbola tsy tafihaona hatramin'izao an! Dia mety mbola tsy mila sy tsy tia ahy akory angamba izay raiko izay. Na koa mbola tsy tonga ny fotoana natao hihaonanay mianaka. Mety mihitsy izany fanapahan-kevitrao izany Rova a! Sady raha izaho koa no teo amin'ny toeranao dia na hiverina aza izany rainao izany an! Sh! Ataoko maivana ohatran'ny bozaka rehefa nahavita nanary anà. Mora tenenina izany teninao izany fa sarotra tanterahina. Ary mety tsy ho vitako ihany koa ny hanosika azy. Sady aza atao mampalahelo retsy izany a! Tsy vao indriko irery anie no nilaozan-dray teo amin'ny fiainana e! Humm! Ohatry ny tsy azokazoko izany fomba firesak'ity renin'i Serge ity izany. Manambonimbony tena sy mahery fihetsika izany izy. Nefa ange dia vao androany nihaonanay voalohany e! Dia miseho sahady ny halozana. Humm! Allô? Manahoana zanako? Manahoana nenitoa a! Manahoana ianao izay? Viva! Mangingina retsy ny lozan-dry a! Tamana? Amin'ny ankapobeny. Amin'ny ankapobeny ahoana Rova a? Efa eo akaikin'ny olon-tiana ve dia. Ka izany teneniko amin'i nenitoa izany e! Serge Singarana rain'i Serge tena olon-tsotra be. Raha ny faniriany aza dia hoe hijanona aty mihitsy hono aho raha mazoto. Hay ve akia e! Ka inona ary ny olana amin'izany e? Sa. Izay indrindra. Le madame Liliane renin'i Serge any tsy dia manavanana loatra ny fombafomba. Ee, modia rova rehefa manahirana ny any a! Mbola hijanonjanona kely aloha nenitoa a! Sao izao ny hankanesako farany aty amin'i Serge tiako. Ianao ihany izany no erany e! Antsoy ihany aho raha sanatria ka misy mahazo anao any. Ohatran'ny mampanahy ahy izany an! Izay ary aloha fa mandra-piresaka indray nenitoa a! Ohatra e! Fa ino ity mampiseto an-dry ity Rova? Malahelo ako. Te handeha indray izany ianao izao? Eh, dia izany ve no mampalahelo an-dry? Efatr'andro fotsiny ange izany ho any e! Izany ve dia fotsiny e! Sady. Maninona? Misy inona Rova? Sady mangingina loatra eto ry Serge ka! Tsy mangingina izany eto Malala a! Ianao sy mama anie eto foana e! Inona izao no mangina amin'izany? Raha misy alehanao na ohatran'izany dia aza misalasala mitondra ny raha eto sôfera dia mandehandeha mivoaka mijerijery tanàna nareo ka! Ohatra hoe makeny amin'ny port, indrindra rehefa harivariva iny. Ity misy vola e! Dia ataovy izay mahafalifaly anao eo. Izany an! Misaotra. Fa inona indray ary ity misaotra lava ity e? Misaotra amin'ireto vola be nomenao ahy ireto ko. Ireto ve ho laniko ry Serge? Aza manao izay mampime ahy eo ianao ry Rova. Mbola ampafiry no omeko anao ireny? Misy ora idraisanao mandritra ny fotoana tsy maha eo ahy fotsiny ireny e. Eny ary e. Zay fa lasa akia za. Oroka mamy aloha e. Mandra-pihaona Serge. Ie dia mampamangy an'i mama rehefa tafaverina eo izy e. Tsy andriko intsony mantsy fa efa miandry any an-toerana izay papa. Tsy maintsy tonga any alohan'ny mody masoandro manko izay. Mba omeo ahy hoe rovy io vilia baolina fotsifotsy io hanafangaroako amin'ity lasary ity. Iza amin'ireto izany ry mama? Le kelikely sa ity ngeza ity? Le lehibe akia a! Andraso vetivety ary aloha kobaniko dia omeko an'i mama e! Zay. Ty ary e! Misaotra retsy a! Avelako eo ary aloha ianao fa handeha hanamboatra ny latabatra hisakafoanantsika mianaka atsy ambadika atsy aho a! Ao amin'ny fitoerany ao ny mosoara sy ny vera dia aza ampifanengenana ny mitondra ny vera sao vaky a! Fanomezana nomeny olona sy Ranary tamin'ny tsingerin-taona fahafolo nivadianay manko ireo. Aza matahotra ianao fa ho kendreko tsara daholo ireto e! Ohatran'ny mba tsotra kosa aloha ity rofy ity ko! Aiza amin'izao ny toetran'i kiala Vanessa teto tamin'izany? Hum! Sady pendina no be famaliana no mpamingavinga ohatran'ny inona? Nefa aleo aloha tsy kenakenaina fa tsy mbola fantatra izay ho fiovany any aoriana any. Fomban'ny vehivavy mpaka toerana ihany manko ny mody mipetrapetraka izay fa rehefa mahazo ny toerana izay ilainy izy dia ianao indray no ataony tsinontsinona. Ny zanako kosa aloha ny ahy tsy omeko an'izao olona tsy mahay miaina rehetra izao e! Mila vehivavy ohatr'ahy sy manaja ahy. Zay retsy aloha fa lasa a! Isaiko sakafo atoandro eto izany mama? Aa, mety tsy ho tafaverina atoandro eto aho fa mbola betsaka ny zavatra karakaraiko fa mety rahariva maizimaizina mihitsy angamba vao tonga eto e! Oay, saika adinoko tokoa. Tonga dia mba alamindamino ny ao an-dakozia ao dia ny ao amin'ny fitoeran-dambako ao koa fa mikorontana be. Io. Dia izao koa kia, raha sanatria ka miantso anah eo Serge na Ranary a, dia teneno hoe lasa nanao volo izy hoe. Eny ô. Viva. Mbola betsaka hono ny zavatra karakaraina. Te hanao volo hono. Ntsoo. Ko raha tsy jambako tsy mahalala ny fampirafesana ataony amin'ny papan'i Serge ako. Nefa anie dia tsy misy mahaory an'i Madame Liliane mihitsy ato e. Hum. Mampalahelo ahy mahazo an'izy mianaka. Mitotototo miasa saina ery amin'izao vola tsy hita ao am-piasana ao izao. Raha mba fantany manko hoe ny vady andefimandriny ihany anie no mahavanona mamadika azy amin'ny mpiara-miombon'antoka aminy an! Izao mihitsy no mahatonga an'ilay fitenenana hoe mpamosavy malemoka ny ato an-trano ihany no voriana. Ese e! Ity izaho koa dia lany fotoana mamisavisa ny fiainan'ny hafa eto fotsiny ka. Hum! Atomboko amin'ireto lamba mivongovongo eto ireto aloha. Oay e! Tsara be daholo ireto akanjo ireto an! Sady toa ve tsy ilay amin'ny lafo vidy be daholo. Hum! Ary aleo hanadio an'ireto vovoka amin'ny entana ireto amin'izay ka! Andriakato ô! Loza! Tena voadonako ilay sarin'i Madame Liliane nihantona teto amin'ny rindrina. Soa ihany fa tsy vaky. Ary inona izany zavatra kely nipitika avy tao ambadiky ny sary izany? Oay! Valopy menamena. Inona hono ny ato anatiny? Hum! Sarin'ny rovitina sy fanalahidy iray? Oadray! Ary sarin'ny papan'i Serge tamin'ny fahatanorany ity an! Ory! Dia iza izany no teto amin'ny ilany? Sa Madame Liliane ve? Oay! Tena misy mandondona any am-bavahady izany. Hum! Aleo ampirimina haingana ato am-paosy ity valopy ity dia averina amin'ny toerany ity cadre nianjera ity ka. Zay. Ho avy ô! Humm ka nanahoana ny fahitanao ny fialan-tsasatra taty anaka? Tena nahafinaritra, indrindra moa fa ny ranomasina. Na dia nanerikerika kely aza ny orana dia ampy nahafantarako ny tanànan'i Toamasina izay fotoana fohy nijanonako taty izay. Eto anilan'i Malalany koa ange tsy maintsy hoe mahafinaritra foana ry Papa e! Hum! Izay indray Serge! Ka tsy marina ary ve izany e? Ary inona koa moa mbola tokony hahamenatra an-dry amin'izany e? Tena tiako ange izy ity ry Papa sy Mama e! Akarintsika tsy ho ela izy sa ahoana akia ry Rova malalako? Ah io ze eritreritrareo ihany rankizy a! Zay mivady eto foana ary mankasitraka ny safidinareo rehetra. Za zanaka te hiteny aminao hoe raha nahatamana anao ihany taty ka maninona moa raha resahana ny nenitoanao dia mifindra aty nareo e! Ny trano etsy amin'ny ilany ery mantsy io malalaka be. Mampalahelo ahy reto mahita anareo manjonitra ohatr'izao isaky ny misaraka ko. Eny tokoa maninona marina e? Ie e! Aza miasa saina amin'izany kanjo retsy fa ny fianarana aloha atao tsara a! Rehefa mahaleo tena tsara nareo tsirairay avy a, zay vao miditra amin'izany. Sady mbola mila ifampidinihana koa anie zany Ranary fa tsy hoe tapatapahana fotsiny eto e! Hitako, marina ny an'i mama. Tsy afaky ny hifindra aty izay fa efa any no misy anay ko. Ny fivelomana, ary indrindra ny trano izany tsy foiko ilaozana maharitra fa io irery sisa ny ahatsiarovako an-dreniko niteraka ahy. Andao ary isika hanainga amin'izay fa sao tara fiainga amin'ny fiaramanidina eto ry Rova. Fiaramanidina? Eny akia ry Rova keliko a, fiaramanidina. Fa fiaramanidina ahoana? Angaha tsy mazaka lalina no andeha fiaramanidina? Humm, ianao kosa izany ry Liliane dia Masiaka fiteny ohatran'ny inona ery. Mba manao surprise kely ho an'ny olon-tiany kosa ange ledala e! Dia tsy mba misy ferana tamiko akory ve izany fa tonga dia manapa-kevitra fotsiny any ambadika any nareo mianaka e? Hum, aza dia alaina am-po loatra re ny tenin-dreninareo rankizy fa fahafinaretana mihitsy ange ny manohatra ny teniko e! Ka zao an! Tokony hifanarahana daholo kosa aloha ny fivoaham-bola ato an-trano ato e! Tsy hoe ny fandalovan'ny vahiny ato akory no hanova ny fampitondrana efa nisy tato hatramin'izay. Humm. Tena ialana tsiny ry izy mianakavy raha nanakorontana anareo ny fandalovako taty a! Inona koa nefa no mampiala tsiny anao amin'izany e? Tsy mbola ampahafiry ny ataoko aminao rahatrizay akory ange izao e! Ny ain'i mama efa fankahalana mihitsy ngamba ka. Andao andeha e! Io lesy tonga dia tatero any anaty fiara any avokoa ireo entandrovo ireo a! Viva! Neny Liliane efa fialonana an'le zanak'olona fotsiny tsotra izao. Satria raha nolazaiko tamin'i Melou mantsy ny vinavinan'i Serge rehetra dia tsy maintsy ho tsipahany indray. Mampalahelo ahy ny toe-tsain'ity vadiko ity ka. Nefa anie dia zaza vavy tsotra sady hendry Rova e. Izay vitako taminy aloha dia tsy misy nanenenako mihitsy e. Efa noraisiko toy ny zanako Rova. Za angamba akia ry Rova tsy hanatitra ndry any am seranana any fa reradreraka koa aho zany a! Tsisy tsiny mama a! Isaorako be dia be ianao tamin'ny fandraisana. Veloma dia mampamangy any amin'ny nenitoandriko any. Misaotra indrindra. Tiako iny satroko ndry dia etsy ho tantanako ndry a! Ka nanao ahoana re tsisy tany? Tena nahafinaritra ry nenitoa a! Izy mianaka aza nitazona ahy hijanona any mihitsy fa izaho no tsy nanaiky. Efa reny notantaraiko an'i Nenitoa ireny avokoa ny fandehan-tany e. Hay ve anaka? Humm! Serge sy ny rainy kosa aloha dia tena tsy naim-balala e. Ny olona manko ry Nenitoa a, rehefa manan-katao izay dia hainao ihany ny toetrany fa Izy mianaka anefa tsy mba toy izany fa ilay madame Liliane no somary sarotsarotra iaraha-miaina. Dia efa miomana izany ianao fa tojo rafoza tsarotiny. Nenitoa tiako o! Marina izany teneniko andriko izany an! Raha tiana anie hono ny vady dia ny rafozana no tsinjovy mandeha rova e! Eny e! Zakako ihany aloha ny toetrany na izany aza e! Ilay vava tsy tsaroana sy fiteny manesoeso iny no tena tsy zaka nefa Atao ahoana moa fa efa iny ny renin'ny olon-tiako dia tsy maintsy ho tiaviko. Mila mandefitra fotsiny aho mba tsy hihenjana ny tady dia milamina ny zava-drehetra. Eny e, marina ny anao anaka. Hay, variana teto isika mianaka fa zao Rova, io an misy akoho dia mba karakarao fa za andeha hanatitra zaitra Dia tonga dia mba ataovy eo ny sakafontsika atoandro e! Oay! Ary taiza i Nenitoa no nahita an'ity akoho gasy matavy be ity? Manana latsaka ho antsika re io e! Nenitoa ity koa be vazivazy! Ah, zay fa lasa e! Ie, ndana ry sao taraiky e! Humm! Aiza ihany ary nenitoa mbola tsy tonga? Za zany tena efa noana be nefa tsy te hihinan-drery aho ka. Miandrasa vao hihinana. Humm! Andeha handamindamina any ao an'efitrano ao aho aloha. Oay ô! Le valopy menamena. Ary tsy tadidiko ny fisian'ity tato am-paosiko tato an. Ity eto ilay sarin'i dadan'i Serge. Sy ilay fanalahidy iray. Humm! Inona ara ny dikan'ireto? Humm! Aleo hoe dinihana tsara. Humm! Tamboho. Paiso. Vavahady hazo. An! Fa tsy ilay tamboho anay teto taloha ve ity? Humm! Tena izy mihitsy io. Humm! Ty amin'ny ilany havanan'ny vavahady ity izao ilay paiso naniry teto tamin'izany. Fa ahoana ary izao? Andriakaiko a! Dia sanatria ve ka misy ifandraisany rohim-pihavanana aminay ry Garanary e? Ah, tena tsy mazava amiko ka! Ary inona izany ifandraisan'ity fanalahidy ity amin'ity sary rovitro ity? Dia izay notantaraiko an'i Nenitoa izay ny teto. Tena misy zavatra tsy mazava amiko ny mahakasika an'ity sary sy fanalahidy ity. Tena mahagaga izany retsy an! Fa ahoana ary izao e? Ka izay mihitsy ny anontaniako anao hoe sao mba fianakaviantsika ihany ry Ranary? Aa! Raha ity endrika amin'ny sary ity aloha an, dia olona mbola tsy hitako mihitsy e! Ary raha hoe fianakaviana indray an, humm! Tsy mbola nifanojo tamiko na tamin'ny fivoriana izany na tamin'ny fahoriana. Ohatra na hoe fetifety isan-karazany. Dia ho iza ary izany Ranary? Humm, na mety ho fifanjoan-javatra fotsiny izany ny rova a! Humm, tsy mino an'izany ary nenitoa a! Humm! Hitako ny hevitra. Ahoana retsy? Dia hiverina ho any Toamasina hikaroka ny marina rehetra. Ary sao dia sanatria ary ka. Tsy fantatra intsony ry nenitoa a! Izao no ndeha atao. Hiverina haka rivotra any aho amin'ny fialantsasatry ny krismasy a! Dia ho voavaly daholo izao ahiahy rehetra izao. Tonga soa ny malalako. Misaotra. Efa fantatr'i papa sy mama angaha izao fahatongavako izao? Aa, tsy mbola nolazaiko taminy mihitsy ka. Sady ho faly ery izao ry zareo mahita ny fahatongavan-dry a. Ao, midira ato anaty fiara dia sady mandeha tsika no miresaka e. Ndao ary e. Viva 98.8. Hum, ka nanao ahoana ny antohana e? Ao izy ao. Isaorana ny avo fa salama tsara ary mandeha tsara koa ny asany. Ny fianarako koa torak'izany. Sarotsarotra ihany hono ilay taona fahenina e! Na izany aza mahafinaritra satria efa manakaiky ny tanjoko aho dia haka doctorat amin'ny sampam-pampianarana lalàna. Hay kosa! Mirary an-dry ho tafita soa amin'ny tanjona irindrika izy ary Rova. Eto foana aho hanohana an-dry amin'ny lafiny rehetrarehetra. Misaotra! Mety amin-dry ve raha hivily sakafo kely ato aloha tsika dia izay vao manohy dia mankany an-tanàna indray? Sady hitako tena vizana be anie ndry izany e! Za vao saika hiteny hoe noana be aho dia nenao no tonga aloha. Hay e! Efa haiko tsianjery mihitsy ange ndry ity Rova e! Chut! Sady za koa lasa mpaminany rehefa mahita anjely kely mahafatifaty ohatran-dry izao e! Humm! Zay indray Serge! Ka zay ka! Tsy miova mihitsy! Kay! Mararirary mahafinaritra ery ny voatsongon'ireto Andry vita tsara karakara ireto a! Humm! Mbola mananihany ihany! Sa mbola mpikosa andrilany e? Aa! Oka marina e! Ary sao dia. Maninona indray? Sao dia ratsiana ady amiko ary ity rofy ity e! Ie! Dia raha izany tokoa moa no misy dia ahoana? Hafaliana tsy misy ohatran'izany ny ahy Rova. Tonga dia atao ny raharahantsika marina e! Izany? Misaotra. Aza manana fahazarana misaotra anah ohatran'izany foana hoa ndry. Rova anie ka ny tenako ihany e, silako ihany koa. Ehe, tsy hoe fahazarana araka ny filazanao kosa ilay misaotra e! Fa toetra efa nanazaran'i nenitoa hatramin'ny nahaizako niteny. Tena nahay nitaiza aloha ilay nenitoan-dry Rova. Ie! Izy indray aloha dia izay mihitsy e! Manao masiaka be ronono. Nefa mety mbola ho tsara kokoa noho izao ny fiainana raha izay reniko izay angamba no teto. Toa manganao any ry Rova. Ah! Lasa nahatsiarotsiaro azy matetika aho tato ho ato ry Serge a! Tsy haiko izay antony. Tsapako tsara mahazo an-dry nefa na izany aza, aza atao mibahan-toerana loatra ny alahelo e! Mino aho fa na iza aza tsy ho faly raha mahita anao mitanondrika lava ohatran'izao anie e! Eny e! Efa miezaka mafy aho. 98.8. Izany izy raha nisakafo intsony marina. Mafy ihany aloha ny mahazo azy e. Sady tsy fahafatesana toy ny an'ny rehetra fa vokatry ny hetraketraky ny hafa. Jereo fa lasa morona be rova sady tsy mitsahatra manganohano ny masony. Hum! Ilay hira mandeha ato amin'ny trano fisakafoana koa toa manampy trotraka amin'ny fahatsiarovany angamba. Rova, andao amin'izay tsika handeha raha voky ndry e. Ndao ary e. Ka manahoana retsy izao ao an-drenivohitra ao izao a? Ao izy ry mama a! Rotoroto lava mifanenjehan'ora sy mitabataba amin'ny fiara. Soa aloha fa mba nisy anareo taty mba hisintahana kely toy izao e! Na hipetraka aty aza anie ndry vao mainka tsara e! Sa ahoana hoy izy mama ka? Zay indray ianao ry Serge a! Ataony aiza ary ny fianarany? Any aoriana any akia hita eo ihany fa ny amin'izao aloha hitako hoe tsy mety izany a! Tsy hoe malaina handray an-dry ko aho fa mitsinjo ny ho avin-dry. Sanatria amiko ny hitsaratsara olona fa hita amin'ny fihetsiny sy ny firesany mihitsy fa sarotra iaraha-monina ity ramatoa ity. Izaho indray aloha na hanaovany toetra hafahafa eto aza dia tsy ataoko ampihotsina ahy e! Valiako tsikitsiky sy fahatsorana Foana eto io ka aiza no tsy ho folaka eto ihany ny farany e! Izay ahatony ato an-dohako izao no tanjoko fa tsy haka aretim-po sy fankahalana akory. Eh! Dia tsy mba nampiomana akory moa retsy ndry ry Rova hoe ho aviko. Za sy Ranary manko an, nikasa ny haka rivotra any Antsiranana any dia hoe hangina rery ato izany izao nareo sy Serge. Izany ve? Ie e! Dia efa kinina amin-driko izany ny ato an-trano ato a! Indrindra indrindra fa io lahatokako io! Tsy misy ahian'i mama raha ny amin'izany e! Rova anie ka vehivavy azo atokisana tsara amin'ny fikarakarana tokantrano e! Ny voan-dalana fotsiny ny azo adinoina ry mama a! Yes! Mety amiko tsara mihitsy izany programanao izany Ramatoa Liliane a! Misy hanaovako milamina ny fikarohana ataoko izany. Vantany vao lasa eo nareo mivady ary Serge kosa mandeha any am-piasana dia lasa izao. Tsy maintsy hitako ny marina rehetra vao miala aty aho. Viva! Fantatro mantsy fa tsy kisendrasendra no nahitako an'ity sary sy fanalahidy ity. Lasa daholo izay ny olona. Lasa niasa koa Serge ary tsy miverina eto raha tsy rariva maty masoandro. Aleo hidiako avy ato anatiny ny vavahady. Zay. Dia atomboka amin'izay ny fikarohana rehetra e. Inona moa izany ny ataoko voalohany? Ah! Hijery ny album rehetra ato an-trano ato aho sao mety ho any ny ilan'ity sary iray ity. Ampio aho ry Tompo hahita ny marina. Tapitra voasavako daholo izay rehetra tokony mety ahitana ny ilan'ity sary ity fa hum tsy nahita mangirana mihitsy aho. Dia ho aiza ary izay? Sanatria ve dia tsy hahita ny anton'izao ankamantatro izao aho e? Ohatra e. Viva 98.8. Nenitoa ty. Allô? Manao ahoana Nenitoa? Salama tsara Rova a! Saro-pisaina Nenitoa a! Vao saika nikasa hiantso anao mihitsy aho io. Fomban'ny mpianaka ihany izany anaka a! Manao ahoana ny any? Efa nahita vaovao sa? Eto am-periny mihitsy aho io e! Tsy mbola nahita mangirana aho. Tapitra voajeriko avokoa hatramin'ny kahie taloha. na ny boky rehetra sy ny album mety hoe nahitana ny ilan'ilay sary fa lany aika aho e! Mitady ho kivy sahady ary nenitoa a! Aza kivy izany anaka a! Ka tsy hitako intsony ange izay atao e! Zao a! Rehefa tsy hitanao ihany ny ilan'ilay sary, maninona moa raha ny amin'ilay fanalahidy indray no itadiavana vahaolana e? Efa nandalo tato an-tsaiko ihany izany. Nefa ny fanalahidin'ny trano rehetra sy ny armoire aza reto ambany masoko ireto avokoa ko! Tsy misy mitovy amin'ity iray niaraka tamin'ny sary mihitsy. Ah, karohy ihany aloha anaka a! Jereo sy araho avokoa ny rindrina rehetra sao mety misy efitra miafina any ho any. Eny tokoa! Ah, zay ary fa avelako aloha ianao e! Mahita ny marina e! Velomy nenitoa! Sarotra nahitana mangirana mihitsy ny fitadiavana nataoko. Hay! Lany aiko tanteraka sady mahatsiaro ho vizana avokoa na ny vatako na ny saiko. Ry papa sy mama anefa efa hiverina. Ino ity mahavariana be an'i Rova e? A! Hay! Serge koa manaitra a! Efa ela angaha ianao no nijoro tao aorianako tao? Ie, izany raha i Andria akory na nidirako teo aza. Malahelo an'i Antosady nga? Aa ka! Viva Tsy izany hoa fa. Fa ahoana e? Ary ino ireto lamba mikorontana be eran'ny fandriana ato amin'ny efitra ireto? Nefa ange kika efa mba nalamiko tsara ihany ireo talohan'ny nandehanako niasa e! Mba tsy hanahirana an-dry mihitsy manko. Humm. Very hoa ry Serge le rojo tety ambozonako a! Rojo? Humm, dia izay no mampahapahana ahy eto. Humm. Mbola tsy hitako izany rojon-dry izany a! Nga ndry manana rojo? Ka mety hoe tsy tandrintandrinao fa nanana rojo misy sarina fo izay aho. Tsy dia nanaovako firy. Hay kosa! Izao e! Aleo izany hono fa hividianako vaovao ny malalako. Ndao hiaraka handamina an'ireto aloha dia. Ka. Inona mbola mampanahy an-dry e? An? Hosoloiko aza ny rojo izany. Ataoko volamena matevina be mihitsy fa aza malahelohelo ohatran'izany intsony e! Ary toa tonga aloha ianao androany? Sa ny Ravalo? Hay tokoa moa mbola tsy noteneniko tamin-dry tamin'ny finday teo. Niantso ahy anie Mamy e! Nanafatra ahy izy hitsena azy ireo avy any Antsiranana. Dia aleoko mihitsy aloha nody aloha fa tsy maintsy hanampy an-dRaedy hitondra fiara aho. Mihanta ange Mamy iny ry Rova e! Rariny kosa izy raha hihantako. Manana an'iza ankoatra anao moa izy? Dia hiaraka any izany tsika roa? Hiaraka? Eny ho ako. Dia hijanona roa andro any tsika roa vao miverina indray. Soa reraka ny malalako. Lavitra manko Antsiranana a! Humm ka cello ve ianao irery no mandeha any? Fa nahoana kosa e? Tsy mahazoto hiaraka amiko angaha Rova ka? Sa efa nahita tany? Ka tiako kokoa raha hoe rehefa ianao irery no nafaran'i mama hitsehina azy any dia aleo ianao ihany no mankany ko. Ohatran'ny hafahafa zany ange ndry ry Rova e! Humm tsy hafahafa izany aho a! Serge koa ô! Eny ary ko! Atao anie sitraponao e! Zany raha saika nanaiky ny teniko mihitsy Serge marina. Humm. Anio sisa ny ananako hitadiavana ny misterin'ireto sary sy fanalahidy ireto. Efa tapitra voasavako daholo na ny tao amin'ny efitranon'izy mivady na ny tato amin'ny an'i Serge. Ny tao amin'ny efitra fandraisam-bahiny hatrany an-dakozia rehetra tany. Dia ho aiza re e? Humm. Aleo aloha akapetraka kely eto amin'ny tohatra eto dia handefa message amin'i Nenitoa fa miasa ny saina izy izay an. Tsia, maty aho finday ako masina. Tena nilatsaka any ambany any. Asa hitako ka simba nefa fanomezana lafo vidy be avy tamin'izy mianaka iny. 98.8. Inona koa ary ity nampitavozavoza tampoka teo? Nankaiza izy teo? Hay! Hay! Ty eto. Tsy naninona ahy kosa ko. Mahagaga a! Raha ny hamafin'ireto carreaux nilatsahany ireto tokony efa simba mihitsy ity. Oadray! Ohatran'ny miefitrefitra ange izany hitsahan'ny tongotro izany e! Ary tsy tena carreaux ireto telo ireto fa sary fotsiny. Inona ary ny ato izany? Hum! Aleo endahako moramora ahitana izay zava-miafina ato. Oay! Lavaka lakile. Hum! Tena mino aho fa ity ilay notadiaviko tato nandritra izay fotoana mahantra izay. Aleo alaiko vetivety ilay izy. Ity eto. Aleo atsofoka amin'izay. Tena ity no izy. Eny eny fa nihodina indray dia fanindroany. Oay! Midobodoboka mafy be izany foko izany. Ah! Inona daholo ireto? Hita ihany ny marina rehetra ry nenitoa a! Ha! Vaovao tsara izany anaka! Dia inona avy no tao? Misy idirany amin'ilay sary ve? Eo indrindra tsika izao. Andraso aloha fa alaiko ho hitanao eto daholo ny zava-miafina rehetra. Fa angaha nentinao nanaraka taty izany Rofa? Tiako raha iaraha-mahita daholo. Ka raha fantany amin'izany moa hoe tapitra nisavazavaina tao daholo ny entany dia lasanao aty ireto dia ahoana? Humm. Mino aho fa tsy ho fantany satria na ny fisian'ireto aza mety tsy ho tadidiny intsony. Bobongolo sady feno vovoka ange no nandraisako an'ireto tany e! Humm, mba fanahiana ihany ny ahy ko. Ireto nataoko ato anaty baoritra ireto daholo ilay izy. Eo hoe anaka jereko. Aza korontanina aloha ny mandray azy ry nenitoa fa efa nalamiko araka ny zava-misy sy ny fotoana anie ireto e! Hay, eo ary ianao ihany no mamoaka azy e! Ao ary. Izao a! Ity mifono anaty valopy iray lehibe ity izao ny taratasy nandefasan'i Madame Liliana tamin'ny olon-tiany tamin'izany fotoana izany. Dia. Aza mbola maika hanontany aloha nenitoa e! Ireto manaraka ireto kosa ny sarin-dry zareo tamin'izany. Facture isan-karazany, ny taratasy fifanarahana maro mba hahazoana ny haren-dRanary dadan'i Serge, ary. Ah! Ary inona ireny anaka? Toa. Tandrok'omby sy vola madinika ariary dimy efa arafesenina, dia tapa-kazo isan-karazany. Ity iray ity izao an! Tavoahangy mifatotra lamba menamena ny tendany. Viva 98. Dia lakile varahana sy vola ravina mifatotra singam-bolo fa inona daholo ireto Rova a! Ie! Ireo iarahantsika mahita ireo ko! Sao dia tsy tokony ho nitondra an'ireto mankaty ianao Rova a! Ody ratsy ange ireto raha izao fahitako azy izao e! Hum. Tsy mandaitra amintsika ireo ry nenitoa fa aza matahotra ianao a! Ho an'izay mino sy mitopitopy amin'itony no andairana. Marina izany, fa ny tsy azoko an, dia inona no idiranao sy ifandraisan'ireto zavatra ireto amin'ilay sary? Ty. Ty asehoko anao farany ity no tena zava-dehibe. Ary ho hazavaiko aminao amin'ny antsipiriany avokoa ny fifandraisan'ireto korotan-javatr'i Raliliana tsy vanona ireto. Toa, toa sarin'i Seheno. Ie. Tena hisy indrindra ry nenitoa a! Ity sarin'i Mamy ity ny ilan'ity sarin-dRanarovitra ity. Dia Ranary izany ny rainao? Nefa anie ka Patrick e! Izay hono no anaran-drainao raha ny fitantaran'ny tompokovavy Seheno. Ranary ihany ny Patrick ry nenitoa a! Lehilahy tsy vanona! Soa fa hitanao izy ary za tsy hanaiky an! Raha tsy honerany ny adidy rehetra tsy vitany hatramin'izay naha olona anao. Tsia ry nenitoa a! Aza tonga dia manome tsiny ianao. Fa rariny aminao ny nampitondrany an-dreninao lasa any iny. Tsy mba nahita an'izay mamy akory tamin'ny androm-piainany rehetra. Ary ny niafarany dia iny nidorany tsy mahataho-tody iny. Mitonia aloha e! Liliane daholo ny anton'ireny tranga teo amintsika ireny. Liliane? Entin'ny fitiavan-tena sy ny hasarotam-piarina izy. Dia nahavita nahavanon-doza izay tsy hanomezako rariny azy n'inon'inona ataony n'inon'inona. Izy no nampisaraka an'i Neny tamin-dRanary. Ary ny tena loza dia izy no nahavita nandoro ny tranontsika. Ahoana tsara? Izy no izy ry Nenitoa a! Efa ho tantaraiko aminao amin'ny antsipiriany. Ireto ambany masontsika ireto daholo ny porofo. Ka zay nge hoa ny ilazako aminao anaka hoe mijanona mihitsy aty e! Ka i Rova indray dia tsy afoiny any amin'izany mihitsy e! Dia ahoana hozy ny nenitoa andrika ao amin'izao re tsy loha a! Tsy tsara loatra mantsy raha ny vehivavy no tsy tamana any amin'izay misy azy ihany fa mandeha lava ohatr'izao ko! Mandeha lava ahoana koa ry mama? Tamin'ny andronay marina tsy mahazo mirenireny ohatran'izao ataonao izao mihitsy e! Ny tena moa tovovavy rahateo! Marina fa aty Serge fa zay ange ka tsy mbola nangataka anao tany e! Humm efa fitezana taloha zany ramatoa ty e! Efa hita maso zao fa mifankatia ny ankizy ka ho sakatsakanana ahoana ndray ara? Sady efa betsaka izay tovovavy hitako nisary zoro tamin'ny ranjanako lahy zay fa Rova no tena nalatsa-damba azy ko! Hitantara an'i Lasy eo ndray ry papa. Ah marina mihitsy zany lesy a! Sady Rova koa no hitako hoe tonga dia nahay nifandray am-po tamintsika tato an-trano. Toy ny zanaka nateraka mihitsy ange anaka no nandraisanay mivady anao e! Ianao koa ny zahany eo. Ampiresahan-dRanary fotsiny eo ndriko. Le Ranary koa amin'izany ohatran'ireny zazakely ireny no miresaka. Tsy hitako izay hifandokandokafana eo fa tsy rehefa hoe tonga eto fotsiny ny olon-tianareo mianaka dia izay. Hafahafa anie izany filazanao azy izany ry mama. Izany izy e! Za indray tsy mba matin-kenamaso amin'izay vahiny mandalo izany mihitsy e! Za mipetraka amin'ny maha vehivavy lohan'ity trano itoerako ity. Ka aza anaovanao fiteny manesoeso tahaka an'izany kosa ilay olon-tiako ry mama fa tsy tiako izany a! Jereo ange ilay zanak'olona raha tsy mivoara mena anaovanao azy e! Azafady ry anaka a! Ary aza mitanondrika tahaka an'io moa e! Tsy maninona ary izy mianakavy a! Eo koa ty mody milefidefitra mampalahelo eo. Hita fa ny fahatongavanao ato mihitsy izao mampikorontana anay mianakavy ohatr'izao. Mama a! Miangavy anao aho. Atsaharo kely ny vavanao mialohan'ny hatezerako a! Maninona anao izao ny fisiany eo, an? Moa tsy ho namanao ihany izy rehefa ianao irery no eto fa tsy eto zay sy dada? Ka za tsy mila vinanto vavy tsy mahare fosa e! Mazava angamba izay. Tena miasa be ny saiko ry papa. Inona no mampiasa ny sain'i se zao e? Ty toetran'i Mamy ty e! Aiza ve ka dia tsy hiova mihitsy fa dia toy ireny foana isak'izay mitondra olona eto aho. Ka atao ahoana ary e? Efa iny ny renin'i se. Efa mba nananatranatra azy ihany angaha matetika fa eh! Toa tsy henony akory angambany ko. Ehe. Nefa ange ry papa ka mba tena tovovavy tsara toetra raha ity Rova ity e! Sady be fandeferana ihany koa. Raha tovovavy hafa ireny ry se a! Marina tsy novalivaliany tsy nanana ny antra mihitsy teo ramatoa iny ko. Zany eo ihany ry papa fa ny tena mampiasa saina ahy zao dia isika mianaka tsy ho eo mandritra ny tapa-bolana ity e. Viva 98.8. Dia maninona anefa hozy? Matahotra hamela an-dRova hiaraka amin'i Mamy eo aho e. Milamina ho azy foana izany ry Serge a! Sady Rova angaha moa zazakely? Rehefa tena tsy ho zaka ny toetran-drenin'i Se a! Tsy maintsy hiteny amin'i Se eny ihany izy. Ah, ary andao hanomana an'ireto entana ireto sao dia ho taraiky fiaingàna eto ihany tsika seko. Sady se tsy hoe mbola handalo any an-trano? Ie, hametrapetraka kely any aho sady hanao veloma an'izy mianaka e. Oay, saika hadinoko tokoa. Ahoana ry papa? Ty misy vola sy tapakila novidiako hahafahana miantsena mofomamy sy tsakitsaky novidiako any Rova ry se a. Ampifanapio amin'iny any amin'ny se iny iny. Oadray, misahirana koa nge ry papa izany e. Tsy misy misahirana izany eo ry se a. Toy ny fanaoko an'i se ihany ange ny hitondrako an-dRova e. Amin'ny maha zanako an'i se dia ataoko toy ny naterako ihany koa izy. Sady anaparanao ny tsy fananana zanaka vavy mihitsy ny itondranao an'iny olon-tiako iny ry papa. Se koa izany ko. Ie, dia antsika sy ndry irery amin'izay izany izao ny baolina ry Rova a! Hum? Ny baolina ahoana fa tsy azoko? Satria efa safidinao ny hijanona eto an, sy manafosafo ny loham-bady aman-janako, dia hifanao ray sy ray eto tsika androany. Tsy za ange no. No inona? Ny tsy zany inona? Hifampitady ohatry ny saka sy ny voalavo eto tsika ry kala vinanto tsy mahare fosy ity a! Hay! Efa ela koa no nendrasako sy nitadiavako anao ry Madame Liliane ô! Ha! Ha! Ary toa sahy mamaly ahy ty? Noheverinao fa tsy sahako angaha? Hatreo ihany aloha ny androany e! Mbola manana 15 andro tsika ramatoa a! Zao an! Alefaso ze alefa an'ity fa tsy ampafirin'ny ady efa natao raha ze vinanto kely tsy manana hilafihany ity a! Aty ihany ity mialokaloka nefa be vava ohatrin'ny inona! Humm! Izay aloha ny androany hoa. Ho hitanao tsara ny fipoapoakan'izany vinanto mitonatona izany. Zay. Iny eny fa renoka sahady. Nandaitra tsara izany ny fanafody fampatorinako. Ary izao amin'izay no nararaotako mamatotra ny tanana aman-tongony. Zay. 98.8. Ary andao ianao ry le tsy vanona ity hidina any anaty lavaka ary a! Any tsika manao film. Ndrii! Mahafinaritra ery mijery anao amin'izao ra Liliane a! Jereo ange ny masonao e! Lalina dia lalina ery. Ny volo amin'izany no misaritaka tsy misy toy izany. Hay ve ianao mba mahay hendry sy mipitrapitra toy izao ihany e? Ary aleo esoriko ity scotch amin'ny vavanao ity dia hifanazava tsara tsika. Ao! Aoka re anaka ô! Anaka? Zanakao taiza sy oviana aho? Aza ampijaliana ohatran'izao re aho Rova a! F'inona ny ratsy nataoko no dia ataonao ohatran'izao aho e an? Izaho indray no anontanianao? Tsy manana fotoana betsaka holaniana aminao ary le tsy valahary ty a! Ty. Hum. Fantatrao ity olona amin'ny sary ity? An? To i tompoko vavy se. Seheno. Tompoko vavy seheno tokoa io ry le ramatoa Liliane ity a! Viva. Ataoko fa mazava tsara aminao izay ny anton'izao ataoko izao a! Dia iza ianao e? Rahavaviny? Zanany ary tsy vanona! Izany zanany! Ary raha ny halosanao sy ny hetraketrakao no tanteraka araka ny fanirianao a! Dia mahay niaraka tamin-dreniko ihany koa aho. Soa fa nisy izao Andriamanitra izao niaro ahy. Ka indro aho, indro aho tonga eto anoloanao izao, velon'aina soamatsara. Ary tsy ataoko ho vita moramora foana ny namonoanao an-dreniko. Reniko izay tsy hita ny masoko akory. Mifona Rova a. Tsia e. Tsy avelako hiala maina eto ianao raha tsy afaka ny foko. Mazava a. Mifona re e, Loloha. Lelafiko re ny faladianao e. Rova. Mangina. Makadilo anà maheno ny feonao aza. Aleo tapenana ny vava. Viva 98.8. Inona no mampifokofoko an-dramatoa ity e? Sa mbola mitady? Mitady rano angamba izy izany. Aleo omena fa mahonena indray ity izy. Ino ny ranonao? Ovaiko ity fatotra amin'ny tananao ity a! Nefa tandremo sao ratsiratsy fihetsika ka afatratro any an-tampon-dohanao any ity kibay be ity. Mazava? Misaotra anaka. Tsy mila anao miteny aho e. Raha ny hatezerako no nampariko a, dia efa ela ianao no nandao an'ity tany ity. Saingy tiako ho tsapanao ny hirifirin-dreniko nidoranao velona. Ny alaheloko raha vantany nahalala an'izany. Ny fahabangana izay tsy nandrenesako akory izany hafanàn-dreny tao anatin'izay 20 taona ngarangidiny izay. Nanasarahanao ahy tamin-draiko. Ary hatramin'izao dia mbola vokisanao lainga ny vady aman-janakao. Tsy vanona ianao e! Mivalo aminao aho Rova a! Honerako avokoa ny ratsy vitako. Na ohatr'inona na ohatr'inona ilainao ho sandan'izany dia omeko. Mangina ianao e! Moa voavidin'ny volanao ny ain-dreniko? Ampy izay nataonao izay fa hamaranako azy dia ity. Afokasika! Ie! Hainao tsara ka! Ary mbola mahita tsara ny masonao na dia efa izao aza ny mahazo anao. Hum. Ity vanjana afokasika iray ity ny hamaranako ny tantaranao rehetra, Ramatoa Liliana. Rova! Rova! Aza omenao tsiny ahy e! Aza omenao tsiny ahy fa mafy loatra ny nampitondrainao ahy. Ary tsy ho zakanao na ianao aza ny teo amin'ny toerako e! Misy olona izany. Mbola hitohy ny resatsika avy eo ramatoa a! Vetivety ihany aho dia miverina fa ataovy ny vavakao farany. Rova! Ok izay anaka a! Ampy azy izay nataonao azy izay. Aleo ny manam-pahefana no ny fanomezan-tsazy mendrika azy. Hendry nenitoa. Soa fa tonga ianao raha tsy izany dia nahavanon-doza teto aho. Tsy manome tsiny anao aho Rova a! Azoko tsara ny mahazo anao. Tsy anjarantsika ny mamaly ratsy nataony anaka. Mamelà azy fa tsy fantany izay ataony. Mora am-pitenenana izany ry nenitoa fa sarotra tanterahana. Na izany na tsy izany, soa ihany fa tonga ianao fa raha tsy izany dia saika namono olona aho. Mino aho fa efa manenina sady ny amin'ny vitany izy anaka. Ohatran'ny misy olona any am-bavahady izany sa sofiko ny lalodalovana? Izy mianaka angamba izay. Dia izay sy izay ny zava-nitranga teto ry izy mianaka a! Efa nanindrinindry mandry ahy ihany ny fihetseham-pon'ny rova dia ohatran'ny nentin-javatra izany aho ka aty fa raha tsy izany angamba an! Tena loza izany ka! Tsy nahapoiziko hahavita an'izany Liliane. Noheveriko efa toetrany fotsiny nge ny masiaka sy mitsoatsoana iny e! Hay tena fiainany mihitsy ko! Tsy hitako izay tenenina. Diso fanantenana tanteraka aho. Tsy nampoiziko hoe i mama nahavita nandoro ny reninao ry Rova. Ary ny fofon'ny ainao koa tamin'izany fotoana izany. Dia izao indray ianao ilay nosafidiako tao anatin'ny maro vady andefimandriko no esorina amiko satria anabaviko. Tsia. Tena menatra anareo aho anaka. Shii. Aza mandohalika toa an'io ry dada. Mitsangàna. Mitsangàna fa tsy misy fahadisoanao izao na dia kely ary. Tsangàna papa. Tsia. Nandositra adidy Ranary ary tsy nahatsiaro na dia ny fisianao akory aza. Humm, tsia kosa ry nenitoa a! Ireto taratasy maromaro ireto no manamarina fa tsy zanak'i Ranary Serge. Ary izany kosa no anton'ireto karazan'ody ireto. Nentin-dRamatoa Liliana nandrekirekena ny sain'i Dada ka nahatonga azy tsy nahatsiaro anay sy Neny. Ahoana tsara hoe anaka a? Tsy zanako i Serge a? Ry lanitro, fa inona daholo izao rankizy a? Izany no marina ry Dada a! Zanak'i Madame Liliana tamin'ny olon-kafa Serge. Fa nafeniny anao hatrany am-boalohany izany. Mba hahafahany mamatotra an'ireo harenanao ireo. Ty lozanao ry mama. Eto ty hoe jereko reto. Eny tokoa. Dia tsy ianao izany ny raiko? Dia iza indray ny dadako? Hum, aza malahy se fa tsy hampiova ny fitiavako an'i se akory ny fahafantarana an'izany e! Ary tadidio fa hiaraka hitady ny tena rain'i se tsika. Misaotra ry dada. Aza mitanondrika toy io ianao ry Serge a! Ny zava-dehibe izao a, dia tafahoana soamatsara tsika mianakavy. Ary n'inona olana dia tsy mahasakana ny fiarahantsika izany. Ary mbola mamerina ny fifonako aminareo mianaka aho, indrindra fa ianao ry Serge a. Mifona noho ny fikasihan-tanana nataoko tamin-dreninao. Tsy manamaheloka an-dry amin'izany ankizy ary malalako a. Aleo ny lasa hivalana ry reto fa aleo tantara vaovao amin'izay no hiainantsika a. Marina izany tenin'i Nenitoa izany. Sady efa afaka amin'ny maha fonjan'Abaratra ahy. Sao tsy izany ry Dada? Eny anaka. Etsy ho fihiniko izany zanako izany e. Viva Radio nanolotra ho anao teo Fonjanabaratra. Tantara nosoratan'i Ony Mihajanirina. Novelomin'i Louise Ravelosoa. Ny Ravo. Ny Volatiana Rajoelisoa. Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Fonjanabaratra.